telopolo taona nanao gazety nefa tamin'ny Ratsiraka za tamin'ny Tsirana nalefa hitako dia zao ny zavatra misy mitanjona inona moa ny tanjona nge dia tsotra misy tsy milamy io code de la communication io za io zay niza faly na ho zarainy folo na zato amin'ny arivo efa fatatsika ny andro izy izy galeni zarazaroanjakana zavatra tokony tsy adino ary zay milaina nytony archive tony zavatra ataotsika zao vao nitaranakitsika ao apofoky zany satria zao code de la communication iza nitsangana voalohany tsisy afaka mandany teto amin'ny Villa Pradon avy aiza io mouvement io avy aiza io MLE io mouvement pour la liberté d'expression mazava zany zany hoe na izara dimy ary asa ny tanjony sasany fa ny tanjotsika dia tsotra manontany do masina hoe na natao tsotra le izy tsika tsy mitady sarotra tsy mitady minina na dia ireo fotsiny ary tsika na olona zarery ary mitsangana dia zao manazava foana hoe inona ny tsy mety amin'io code de la communication io zay ihany le tsika alors zalahy resaka hoe dura hoe moa hoe gepima hoe tsika tsy tiany misy le izy tsitsitra debany zany hoe za kamanyry manome vola iny tsy raha zany memela teto mitanjona zany dia zao manomboka zao efa natomboky ny MLE le hoe manazava efa mivoaka foana iny dia zay manana gazety zay manana télé raisina tsirairay le mémorandum iny dia iny nazavainy io tsisy hoe iona kady du tsara fa mpitondra olona kanosa reo nareo avao kanosa miady amin'ny kanosa eo foana fa mila enjana be mihitsy satria zao enjany tiako teneny enjany tsy manompo tsy mampiady atsika rehetrarehetra nizy rolio namako zay ny safidy moa anazy ny azy fa raha jona mampianina mamerina tsy eo foana ohatrany Tsirana ohatrany Ratsiraka ohatrany Zafy ohatrany Ravalomanana olona voafidy ny teneniko sao misy manondrana andre zany tetezana hita lava dinio tsara indreo amin'ny Facebook mandeha dia nitady zavatra efa masiso be reny averiny tsika mandroso tompoko indrindra nareo tanora zavatra ataotsika aloha izara ry lova ry nena ry zao za tsy tia olona kanosa tsotra sady za anao fa za tsy anao dikan'izany raha mahomby ary dia hoavy dolo izy menaka fa zao losa anomby tsy mahomby tsika zany tsy mahazo volany amin'ny HVM ina ny raha ikon'izany ny tsika MLE nataotsika eo tsika tsy mila miady amin'ny zalahy na manafoana eo tsy mila andeha hisisitra ry amin'ny CRM masanina fa ny antony dia zao ny zavatra adininy bandy eo na faly izy na tsy faly natao code de la communication fitsipika io fitsipika zany code de la route zany tsy maintsy manao an'izao dia mazava le izy fa nareo niaina serzala amin'ny Facebook za mahay vandofa tena manirikiry ary ty code de la communication ty to politika natao hoe politika fomba hitantanany ty fa za mampijaly ny tanora fangaro tsy mahay miteny frantsay dikeo teny diasa nge politika zao ataotsika zao fa tsisy an'izany hoe za code de la communication fa anao politika tsy anao politika alava mivolana HVM tsy olana mihitsy zany fa mamerina na roapolo any tsika reto zay ny teneniko sy fiangavinina zay ny anjaratsika manazava ny mémorandum iny anerina any mipotra marina nge tokany mipotra ihany iza marina ny tena niady momba an'ilay code de la communication io tsy mila hoe iona amin'ny flou iona amin'ny GP tsika tsy mila miona amin'izanizy matoatsika nanao mouvement pour la liberté d'expression fanazavana hoe ty 206 article izy taloha lasa 209 izy ny tsy mety tamin'ny fomba ahoana ny tsy napety azy manina nanaikinaiky foana bon za dia efa miteny anareo eto publicité ihany fa tsy mampaninina efa vitako tompoko mibokina 521 page manelanelana 20 août 2013 raha jona mampiana ny lasaka candidat ka hatramin'ny 14 août 2006 nambaran'ny évêque bon ny évêque akoho nge zany manao politiky dia iny tsy maintsy ivoaka iny zany mirakitra ny tantara tsy hoe oniza na onizy izy fa anerina any rehefa tsy otsony eo amin'ny fitondrany izy dia mba iny ny tsara azy satria tamin'ny andro ny Ratsiraka Ravalomanana jereo fa mireo ngery zalahy
so nareo mieritreritra hoe inona nanton'ny tsoahany teto Madagasikara misy tsy nety nataony azonareo tsy hoe miadiana na inona ka za misy mianakendry tsika MLE tsika ataotsika hoe 10 tsika eto mouvement de la liberté d'expression nataotsika manana gazety manana support tsika télévision inona dia iny azavaina antsiprier le mémorandum izay fantatrareo fa nainga be ny tari cinéma fa voarakitra anatin'ny boky iny dony zavatra nitranga rehetrarehetra to anatin'ny période iny ka raha ohatra nareo tsy mahazo an'izany hoe mouvement de libre d'expression dia mela teto dia andana mifanaratsy fa za zanora mambazafy tsy manaratsy an'izanizy fa zay tsika ny fanontaniana inona zany nataotsika aleo izy anoany nataony na izara 10 na 7 na 20 na 10 na 7 io zao mahitanao amin'ny Facebook hoe Joël hoy niala tao amin'le mouvement io izy io ko mampanino le izy tsy ho tsika le izy fa le asy nareo mbola tsy natrady ohatrany soava zao indrindra fa mipapany mbola tsy tratran'izany tena hoe censure zany misy lena hoe sivany voaka ny gazety dia tonga dia alaina toly fa averinareo fa kilalao moa izy tika dia zao misy vola kely amin'ny ondapoka andoaka na hoe sady mamita teny nareo zao dia raha piso ndray dia hanao conférence de presse ndray mpamono afo zany tompoko za tsy mpamono afo tsika tsy mpamono afo matoa mitsangana eto tsy hoe tsy fitiavako amin'ny fitondrana manokana ny mamerina za mifidy azy fa anatin'ny routony ianao tsy mahavita amin'iny avenue de l'indépendance tao panneau solaire dia anao misy mivendrana be tena anao francophonie zay anao voatany efa namoaka tao Madagety io nefa ran'le zavatra mbola miziriziry any ianao ka iny zavatra hafa iny zay io aza fangaro anjaratsika manao an'izany fa ty resaka texte resaka politika tokony tsy raha voampiarina ngiry zalahy voampiarina angio e dia marina hoe tsisy fidiadrana fa nitranonareo ny tomobilinareo ngy no amidy atsoatsy zay azadiny zay ohatrany tsy takatry mahay vandoha isanareo hoe anao fa tsy anao aza miresaka amiko mifanenamiko any an-dala raha mbola tanora angamba tontondro angamba dia tsy fantatro fa za tsy mpanao concours raha voko moa raha hita amin'ny papany dia tsy fantako ka zay zany no tiako tenenina anareo ny mouvement ataotsika ny zavatra ataotsika dia zay manazavatra any manazava tsy miady amin'izanizy tsika satria tadio tsara raha vao zalahy micréer polémique dia tsika koa hitsy tamin'izany dia ping-pong dia miditra ny 3e larron fa raha misy fanambarana ho atao dia zay zany mianina amin'le mouvement de liberté d'expression dia ny anjaratsika amin'izay manazava atsipirena ny mémorandum iny na manao an'le tantara hoe inona marina ny dingana natao manao rétrospective tsika ka aloha izy anao izara folo 10 enina rehefa lany volany ve tsy verina fa zao marina ihany zay tadina